Faly tafaraka aminareo rehetra indray androana atao anatin'ny fandaharantsika miara-mianatra anglisy an. Ho anareo izay mety tsy mahafantatra hoe inona moa izany fandaharantsika izany, isan-kerinandro an dia miaraka eto amin'ny tambazotra sosialy isika rehetra izay tia teny anglisy, te hivoatra amin'ny teny anglisy an. Fandaharana anankiray izy ity, entiko izarana izay kely haiko amin'ny teny anglisy, indraindray dia izaho rehetra no hitanareo eto an. Fa amin'ny ankapobeny dia manana vahiny maneran-tany tsika, anampy antsika anatin'izany fitiavantsika ny teny anglisy izany. Raha ohatra izany ianao ka te hiaraka aminay isan-kerinandro anatin'ity fandaharana ity, te hifampizara, te hizara ho anay an, ary te hahazo fizarana avy aminay ihany koa, dia aza adino mihitsy ny manaraka ny pejin'ny Voice for Change sy ny isan’ny YouTube-ako manokana. Fa ao anatin'ireo tambazotra anankiroa ireo an no hifampizarantsika an'izany isan-kerinandro. Isaky ny alarobia ny horonantsara no mivoaka ao amin'ny YouTube an, ary isaky ny alakamisy no mivoaka atao amin'ny Facebook. Tena be dia be aminareo no manoratra eny amin'ny commentaire eny amin'ny teny anglisy an, dia tena hoe isaorako be dia be anareo satria tsapako hoe tsy mivoatra mihitsy an raha ohatra ka tsy ampiasaina ilay izy, dia tena efa fomba iray sahady izay azontsika ampiarana ny teny anglisitsika. Dia tena hoe misaotra manokana ihany koa anareo rehetrarehetra izay manaraka n'ity horonantsary ity, ka isan'ilay manampy an'ilay olona eny amin'ny commentaire eny rehefa misy manontany fanontaniana eny ohatrany hoe ohatrany ahoana ny fomba fiteny an'izao, marina ve izao teneniko izao. Indraindray dia maharaka mamaly an'ilay izy fa araka ny fantatrareo an, dia olombelona mitovy amin'ny rehetra any an, tsy robot akory an, fa tena hoe izaho rery fotsiny no mamaly an'ilay afatra be dia be aman-jatony ireny an. Dia misy aminareo tena tsara sitrapo, mamaly ary manoro hevitra ireny no mandefa commentaire ireny an, dia tena misaotra betsaka, misaotra betsaka, misaotra betsaka, mankasitraka anareo rehetrarehetra. Ny androany an, dia nezahako ny tsimponina izay zavatra hitako hoe diso ny verimberina fataontsika mpianatra teny anglisy. Isan'izany ny tenako satria mitovy amin'ny rehetra ihany an, dia nianatra ihany koa ary mbola mianatra hatrany amin'izao fotoana izao. Betsaka amin'ilay zavatra ho teneniko anareo ilay diso tsara ialana reto an no mety efa fantatry ny sasany aminareo, fa fantatro ihany koa hoe mbola misy aminareo ny tsy mahalala azy, matoa mbola manao an'ilay diso eny amin'ny commentaire eny. Dia tsy maninona fa hatambatro ho daholy an raha ohatra ka tsapanareo ihany koa fa misy diso hafa tsapanareo hoe fataontsika malagasy an rehefa miteny anglisy. Dia aza misalasala mihitsy manoratra an'izany ao ambany amin'ny commentaire ao mba hahafahantsika rehetra mivoatra reto azy. Izay foana ihany ny tanjona hoe isika rehetra dia miara-mianatra anglisy an, ary tsy misy manaiky raha tsy miara-mahay. Isan'ny fatosoana fataontsika matetika reto teny anankiroa reto: ny voalohany fun, ny faharoa funny. Raha tsorina ilay hoe fun an, dia entina ilazana zavatra mahafinaritra an'ilay olona miresaka. Tadio nefa fa fomba anankiroa no azontsika ampiasaina azy io. Azontsika ampiasaina mampahamaro toetra azy na hoe adjectif an, na ihany koa azo ampiasaina mahanarana anazy na hoe nom. Amin'ity ohatra voalohany ho asehoko anareo ity an, dia ampiasaintsika mampahamaro toetra azy ilay hoe fun. Omaly izao na dia fetin'ny namako satria fitsingerintaona nahaterahana omaly an, dia nahafinaritra be ilay izy, tena hoe feno fifaliana tany nanatrika an'ilay fety an, satria nihaona tamina namana efa ela tsita, satria ihany koa nihaona tamina olona mahafinaritra be dia be, dia afaka miteny amin'izay fotoana izay satria nahafinaritra ilay izy hoe the party was really fun. Ozy izy atao hoe nahafinaritra be ilay fety. Dia amin'ity ohatra faharoa ity indray an, raisiko hoe anarana ilay izy na hoe nom. Raisiko ohatra foana ihany ilay fety omaly nandehananay an, satria nanala azy be an, dia afaka miteny izany hoe I had a lot of fun na hoe I had so much fun. Manomboka izao an, raha ohatra ka isan'ny mbola nandiso an'iny ianao, dia teneny hoe fun rehefa te hiteny hoe zavatra mahafinaritra fa tsy funny, satria tena hafa mihitsy ny dikan'ilay hoe funny. Ny tena dikany voalohany dia hoe mampiome. Raha ohatra hoe avy nijery kadely male ohatra izany tsika, dia afaka miaraka miteny hoe he's so funny na hoe tena mampiome be mihitsy izy. Ny faharoa an, ny dikan'ilay hoe funny dia zavatra hafahafa. Tadio an, raha ohatra ilay dikan'ny faharoa iny tianareo ampiasaina, dia miova mihitsy na ny endrikareo na ny fomba hitenenanareo anazy. Izany hoe amin'ilay voalohany mety hoe tonga amin'ilay fimehezana mihitsy nareo na hoe mitsikitsika an, satria zavatra mahafinaritra ilay izy hoe zavatra mampiome. Fa amin'ity faharoa ity, satria zavatra ratsy no dikany an, ohatra misy fofona membo ao anatin'ilay fiara na hoe mare fofona fotsiny nareo, zavatra hafahafa, dia miova mihitsy na ny endrikareo na ny fomba hitenenanareo anazy. Afaka mitenynareo hoe that smells funny. Amin'ny teny malagasy izao dia azontsika tenena ohatrany hoe dain, misy fofona hafahafa koa izany, ohatra anankiray fotsiny ihany iny. Ity anankiray ity koa dia hitako hoe mbola be mpandiso be mihitsy rehefa te hiteny ilay olona hoe arakaraka. Tokoa dia raisiko ohatra avy hatrana, raisintsika hoe misy namako izany manontany anahy hoe angaka ela tsy andeha ho any Mahajanga indray amin'ny volana desambra, dia mamaly amin'izay hoe arakaraka ny toetrandro. Hey, are you still going to Mahajanga in December? Avoka miteny hoe it depends on the weather. It depends on the weather. Eo amin'izay ilay diso an, matetika isika dia manao hoe it depend of na hoe it depend on. Fa ny izy an dia hoe it depends
on. Ti manaraka ty koa, dia tena mbola be mpandiso be. Hitako eny amin'ny commentaire antsika eny, olona anaky dimy angamba izay no hitako nanoratra anazy. Misy zavatra soratako teo amin'ny posta Facebook, dia mamaly zareo anatin'ny commentaire hoe you have reason. Fantatro hoe ao andohany izy mandika teny amin'ny teny frantsay, teny hoe tu as raison. Ohatrany hoe marina mihitsy neny kael. Nefa amin'ny teny anglisy dia tsy izay no fiteny azy fa you're right. Izay zao fomba anankiray azo itenena anazy. Na ihany koa hoe I agree with you. Hoe tena miompikevitra aminao na koa hoe I second that. Misy olona vitsivitsy ihany koa manao an'ilay I second you fa amin'ny ankapobeny dia I second that. Izay no fiteniny olona rehefa te hiteny hoe miompikevitra amina olona anankiray izy. Ho antsika malagasy mianatra teny anglisy dia tena hoe matetim-pitranga mihitsy ilay hoe mandika teny amin'ny teny frantsay aloha isika izay vao miteny alizy amin'ny teny anglisy satria izay no tena hoe teny pirenena nahazatra antsika ankoatra ny teny malagasy. Diso nefa ilay izy matetika ohatra amin'izay zao ty anankiray ty ihany koa hitako misy ny manoratra an'io ao anatin'ny commentaire antsika ao ihany koa ary mbola betsaka ny malagasy. Kasy mandiso azy ity, ohatra te hiteny ny taonany izy dia miteny izy hoe I have 21. Te hiteny izy zany ohatra hoe j'ai 21 ans. Nefa ny tokony izy dia hoe I am 21. Na hoe I'm 21 years old. Ty anankiray ty taorina an'ilay tsika nanao an'ilay fandarana anankiray mikasika ny filazana fientanentanana amin'ny teny anglisy dia tsapako hoe nisy tena nahay nampiasa an'ilay izy fa misy nandiso dia andao jerentsika kely aloha izay ho anareo izay tsy mahafantatra hoe inona izany resako izany dia jereo ty horonantsara anankiray ty fa ao no mahakasika an'izay. Misy manoratra hoe I'm excited about that. Ny fomba natadiavako anazy manokana dia zao hoe raha miafara amin'ny ED le izy dia mamaritra an'ilay emosiona an'ilay fihetse-po ao ambadika ilay olona. Ohatra hoe s'ennuyer be dia afaka miteny hoe I'm bored. Miafara amin'ny ED zao izay I'm excited to go to Nose Bay this September. Tamin'ilay ohatra nyraisiko teo izao izaho no mietanentana be amin'ilay hoe andeha ho any Nose Bay amin'ny volana septambra dia izany hoe fihetse-po le izy dia miafara amin'ny ED izany fa tsy NG. Izany hoe excited. I'm interested. Izany no interesse. Ao anatiny manokana le hoe s'interesse amin'ny zavatra. Fihetse-poko atao anaty koa tsy izay zavatra izay. Dia le mpamaritoetra miafara amin'ny ED foana no ampiasa eny satria zavatra mahakasika ny fihetse-poko, mahakasika ny emotion anko le izy. Izay aloha ny fitsipika kely ny fehany iny dia aza atao makarary adobena izany ary fa miankina amin'ny fahazarana foana ihany io rehefa mampiasa an'ilay izy matetika ianareo dia tsy mandiso azy intsony. Ifaranako amin'ity anankiray manaraka ity le izy mino aho fa raha ohatra ka mbola misy diso hitako miverimberina foana ihany koa dia anaovako horonantsary vaovao ifampizarantsika rehetrarehetra eto ihany fa ty anankiray ty aloha dia hitako hoe tena be mbola manafangaro be mihitsy dia hozaraiko aminareo ny fitsipika kely sy ny fomba natadiavako anazy ny fampiasana ny ina sy ny on rehefa hoe ampiarahana amina fe-potoana na fotoana anankiray. Ny ina dia ampiasaina amina fe-potoana lavabe ohatra hoe amin'ny taona, ohatra hoe volana satria ny volana lavabe, ny taona lavabe dia azotsika ampiasaina izy. Raha tehitena ohatra izany hoe inona ny volana nahaterahanao dia miteny hoe teraka tamin'ny volana desambra afaka miteny amin'izay fotoan'izay hoe I was born in December satria lavabe ilay fe-potoana. Ny onna indray kosa dia ampiasaina rehefa tehiteny mombana andro manokana na hoe jour spécifique ohatra hoe amin'ny krismasy zao izay andeha ho any full point afaka miteny azany hoe on Christmas day we're going to full point. On anteneniko teo fa tsy in satria andro le izy. Ohatra indray hoe amin'ny andro atsiarovana fitsingerenany taonako amin'ity taony ity de andeha ho any taolaniaro. On my birthday I plan to go to Fomba. Zay ohatra. Anontaniko anareo indray raha ohatra manontany izany hoe inona ny taona nahazoan'ny malagasy ny fahaleovantena dia inona no tenenareo? Zay mihitsy Madagascar became independent in 1960. Inona no niteneniko teo fa tsy on satria taona le izy. Fitiniko ny amin'iny raha ohatra ka fe-potoana lavabe ohatra hoe taona na ohatra hoe volana dia inona no ampiasaina raha ohatra ka andro anankiray manokana indray kosa dia on no ampiasaina. Fanapakely ho anareo izay mety tsy mahafantatra tadio fa raha ohatra ora le izy dia tsy maintsy ata foana no ampiasaina. Raha ohatra te hitena izany hoe isa-maraina dia mifoha amin'ny dimy maraina foana afaka miteny amin'izay fotoan'izay hoe every morning I wake up at 5. Ty ary misy fampiarana kely sy raha teo ambany hoe inona ny zavatra tianao atao amin'ny fitsingerenany taonanao amin'ity taony ity. Misy manantena hoe nanampy anareo ny horonantsarintsika androany raha ohatra fantatrao fa misy namanao na olona fantatrao anohany mety mbola manao ireo diso ireo na mety mila fanampiana amina zavatra ohatran'izao dia aza adino mihitsy ny zara anazy an'ity horonantsary ity so dia ny fizaranao anazy an'ito no ahafahan'ny mivoatra ihany koa amin'ny teny anglisy. Izay fa amin'ny herinandro iray dia mpitiavana be foana reto.